Amin'izao fiandohan'ny taona vaovao izao ihany koa dia maro ireo olona izay aliana amin'ny mety hitranga ao anatin'ny 5 sy 13 andro manaraka. Ho an'ny mpitahiry ny asem-piandrianan'i Merina ny Andriana Robert dia mizara roa mazava tsara izay taona vaovao izay ary ho avy hatrany fanadidiana. Ny taona izany amin'ity 2018 ity dia taona jina, taona feno amin'ny ambara taona laka misy azy manara-patonga volana marsa, fa dia taona talata zany izy manomboka amin'ny volana marsa manara-patonga ny volana marsa 2019 ka izay volana marsa izay taona talata izay zany dia taona tena tsy azo tsy azo kitakitraina ny zavatra mitondra herisetra rehetrarehetra manomboka volana marsa 2018 zany dia taona jina, satria ny vokatra amin'ity zany de ho tsara, ny fiompiana amin'ity de ho velona, ary rehefa tsara ny vokatra sy ny fiompiana de voky ny olona ary ho salamy ny olona. Zany hoe ny taona 2018 manontolo zany dia taona feno fahavokarana, feno fahasalamana, ny taona feno fahatakarakevitra ambony, taona milamina, fa ko zay izy amin'ny lafiny fahatsarana. Fa ny lafiny ilana fitandremana amin'ity taona 2018 ity indrindra manomboka eo amin'ny volana avrily mandra-pahatonga ny volana desambra de tsy azo eritreretina, tsy azo saintsainina mihitsy, ary tsy mahazo mandrangaranga hafa, tsy mahazo mananganangana ady na fifanoerana. Fa eo amin'ny volana novambra novambra sy desambra amin'ity taona 2018 ity io de andro ny ady, andro ny fifamaliana, vanim-potoana ny fifanoerana tsy misy fahataperany, ary andro mety hiteraka korotana tsy misy fahataperany. Ka zany no ilana fitandremana. Fa amin'ny kapobeny ny taona 2018 de taona sambatra, taona feno, taona feno fahatanterahana, na dia atalata iza ny tapany.